Siansa mianatra momba ny vorona no atao hoe ornithologie. Voka-pikarohana siantifika mikasika tranga hafakely mahakasika ny vorona sy ny fanamboarany trano, 4 amin'ireo no entina amintsika androany. Ny mahazatra antsika rehefa manadio trano dia mamafa amin'ny kifafa, manositra savoka, fa ity karazam-borona anankiray ity kosa mba hanalany ny parazita ao anatin'ny tranony dia manisy mégoanasikara na borikasikara hozy isika. Misy mpikaroka siantifika na tsikaritra fa arakaraka ny mahabetsaka ireo bibikely ao anatin'ilay tranom-borona no mahabetsaka ny mégoanasikara atsofiny ao anatin'ilay trano. Marihana nefa fa miteraka fahasaponana eo amin'ireo vorona kely voafoy ny produit chimique hita ao anatin'ireo mégo ireo. Sarobidy malagasy tokoa izany hoe tranon-drazana izany. Fantaro nefa fa misy an'ity karazam-borona iray ity izay mipetraka ao anaty lavabato ary 540 taona tany aloha no nanorina an'io trano tao io reo razambehany. Datation au carbone 14 an'ireo taim-borona sy volom-borona hita tao anatin'ilay tranom-borona no nahafahan'ny siantifika nanome io fempotoanana 540 taona io. Efa tsy izy vina amintsika mipetraka eto an-tanan-dehibe izany atao hoe cité izany. Misy karazam-borona anankiray izay hita amin'ny lafiny atsimon'ny Afrika mipetraka ao anatina trano izay manana rafitra toy ny cité. Fianakaviana manjatony zareo no mipetraka ao anatin'izy io na lehibe dia lehibe azy ilay trano dia fantaro fa tsy misy fifandraisana mihitsy ny efitra kely be da be ao anatiny. Tsy ny endriny sy ny firafitra ihany no mampiavaka ny tranom-borona fa ao ihany koa ny akora nanaovana azy. Ity vorona iray ity dia manamboatra ny tranony hitovy ho toy ny applique murale, mipetaka amin'ny rindrina lavabato lehibe io trano io. Ary mampiavaka azy, ny roran'ilay vorona lahy no anamboarana io trano io ary maharitra 5-30 andro vita ny trano anankiray. Ny tranon'ity vorona iray ity dia tediavin'ireo sinoa fatratra satria sarotra hita sady lafo vidy. Anamboarany karazan-tsakafo toy ny lasopy ary antsoina mihitsy ary izy hoe caviar of the East. Ny fandinihana nataony siantifika dia maneho fa mihoatra ny 100,000 tranom-borona io dia lipide, 720 eo dia glucide ary 930 dia protéine.